Manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao asaina mpanajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ho an'ny Morondava isika sehatra ny fizahatany no isa tarantsika ny fampalalam-baovao. Naresaka ny tany amin'ny faritra Menabe tatoato toy ny hetsika maro izay no tanteraina tany an-toerana dia nomena fiofanana ireo mpiseradita tao Morondava mba hanatsarana ny sehatra ny fizahatany izay tany amin'ny faritra Menabe no nanomboana azy. Isabelle Jouda, Celestine Kokia Miary. Mpiseradia manodidina ny 70 mahery no notolorana mari-pahaizana teto Morondava nandritra ny fitsidiany Ramatoa Minisitra taty an-toerana. Ny akamaroan'ny olona iray fiaramanidina tampoka dia saika vahiny avokoa. Ny any malagasy tao anatin'ny fiaramanidina dia ny mpitariji hoentina ilazana zany fa efa ao anatiny sika amin'izao fotoana izao dia tsy mila marinina tsony ny hoe mahasintona mpizahatany Menabe fa tena hoe anisany nofinofisindreo ny aziatsika sy ny rosianina no tafaraka tampoka tao anaty fiaramanidina dia ngezabe aloha zany hoe tena efa miainga ilay fizahatany na izany ary tsy afaka isiako ny any amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara sy any amin'ny toe-karentsika ratsy manara-dalàna ny sehatra. Nanomboka 7 sy 7 no efa tsy nisy intsony ny famoahana ny agrément de guide, fanaovana évaluation en guide. Mazava loatra zany fa tanatin'ny 10 taona latsaka kely tanoany dia mpitaridi tsy manara-dalàna be dia be no sehatra teo amin'ny asa. Dia ho gaga vetsika raha misy olana ny fandriampahalemana, misy olana ny kalitao tolotra eto Madagasikara ka voananomboka mipetraka teto amin'ity ministera ety ny fitantana an'izany ny ekipa tarian-tena koa dia nanapa-kevitra hoe tsy maintsy averina faran'izay aingana ny fampanarahan-dalàna ny mpitaridi rehetra ary dia santionan'izany tia natao teto Menabe ity marobe izy ireo 70 mahery no nitolorana solotena moa ny eo anatamiko androany miaraka amin'ny ekipa fa dia miaraba azy ireo ary maniry koa ny isin'ny fiantraikany sy akony zany tombana natao tamin'izy ireo sy ny fampanarahan-dalàna azy zany ny kalitao nitolotra izay mentsika mpizahatany tonga eto amintsika. Mazava be foana iny hoe matoa ny mpizahatany miverina dia noho ny mpitariji, matoa ny mpizahatany tsy te herika intsony dia mety noho ny nataontsika mpitariji ary raha toa ny mpizahatany maniry hiverina ty aorina dia satria nafinaritra azy ny fiarana tamin'ny mpitariji zany hoe anisany kitro hifaharana sy singa tsy azo atao tsinitsina anatin'ny fizahatany mihitsy ny mpitariji dia izay no nataontsika teto androany akoatra ny ataontsika hoe hiraka ofisialy ny rahana tamin'ny filohan'ny fanavaozana ny République président colonel Michael Randrianirina dia natao ty fanolorana ny certificat ho an'ireo mpitariji izay efa avy notombanana ary fantatra fa manana ny kalitao takiana izay vao nitolorana an'izany. Vonina hampiatra ireo fahalalana azony ny mpiseradia. Izay fananana izay potentiel zay zany no naprisika na tanora hanome lanja bebe kokoa amin'ny resaka fizahantany. Ary hitondra avo heny ny lazan'ny faritra misy anay sy ny lazan'ny Madagasikara manoloana ny fizahantany izay entinay. Midika ho fandraisana anjaran'ny ministeran'ny fizahantany amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana izao ezaka atao izao raha isan'ny sehatra hifaharany ireo mpiseradia ny resaka tontolo iainana no misy ny afankafizany ireo mpizahatany ny fananany Madagasikara. Mbola hijanona ny Morondava ihany isika naraka atrikasa fiarovana ny tontolo iainana efa fantatsika raha teo fa tao Morondava no ivy ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana ka nisy ny atrikasa izay nentina nanamarina izany tany an-toerana mahentina andrinony Andry Marson. Atrikasa maro lafo no nokarakarainy ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy teto Morondava ho fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana. Nisongadina manokana tamin'izany ny fampahafantarana ny réserve de biosphère izay nazahoan'i Madagasikara mari-pakasitrahana iraisam-pirenena ary koa ny paikady mikasika ny fitantanana maharitra ny hazo baobaba harena voajanahary mampiavaka ny faritra. Azo atao tsara ny mampivady ny asa fiarovana ireo karazany zava-mananaina ny zavaboary tontolo iainana sy fa indrindra ny fanatsarana ny veritena ny vahoaka eny fotony porofo mivaingana izany fa azo atao tsara ny sady miaro ireo karazany zava-mananaina no manatsara ny veritena ny
ponina eny fotony. Zay no mba hevitra voalohany. Manaraka izany dia miresaka ihany koa isika eto momba ny resaka baobab, ny fitantanana maharitra ny baobab. Voalaza tao fa tsy maintsy misy ny fikarohana, misy ihany koa ny asa fiarovana, fa indrindra misy ny resaka tsena, famarotana, fanomezam-bidy, fanomezana tombam-bidy na valeur, izany hoe azahoana vola ny baobab. No hevitra fahatelo kosa dia ny resaka momba ny pâturage durable izay tafiditra manokana ao amin'ilay andro raisam-pirenena na andro maniran-tany momba ny ady atao amin'ny fiangazanana sy ny fampitehan-tany. Ny tanjony atrikasa dia ny ampahafantarana ny vahoaka ny lanjan'ny fiarovana ny tontolo iainana, indrindra ireo tombontsoa azo tsapahitanana sy ny fiatraikany mivantana eo amin'ny fiainan'ny mponina eny fotony. Tanjona dia ny ahafahan'ireo olona rehetrarehetra mpisetra ireo mahafantatra ny fivoarana ny amin'ny fitantanana, ny amin'ny fampanaran-dalàna, ny amin'ny famadiana loharan-karena izay teraka tombotsoa mivantana ho an'ny ifotony indrindra. Izany hoe ireo vondrona ifotony, ireo rafitra ifotony, ary indrindra koa ahafahantsika mitantara maharitra amin'ny alalan'ireo mpitantana izay nomeny fanjakana fahefana amin'ny alalan'ny délégation de gestion, indrindra koa ny ahafahan'ny sokajin-draha mpanjakana rehetrarehetra izay voakasika na eo amin'ny fambolena, na eo amin'ny fiompiana, na eo amin'ny lafin'ny jono sy ny tsy voatanisa ialanatsina mba hanana fijery mitovy ny fomba hitantanana ny arena voajanahary ary tsy lina manokana amin'ny resam-pirenena ho an'ny tontolo iainana amin'ny resaka ady amin'ny fiangazanana na ady amin'ny haintany, amin'ny resam-pirenena koa mikasika ny fahasamafiany zava-maniry, zava-boary, amin'ny resam-pirenena koa iadina amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Mariana fa natao profo mazava izao hetsika izao fa tsy anjaran'ny tompon'andraikitra irery ihany ny fiarovana ny tontolo iainana fa mitaky fiarahamientany rehetra, indrindra ny fandraisana anjara ny vondrom-bahoaka eny ifotony. Mbola izay vaovao manodidina ny fikajiana ny tontolo iainana izay ihany fa hatany Brickaville anova paikady amingorana ny tsindry ao amin'ny faritrala ankirana ao anatin'ny tandavanala ankeneny zamena ny conservation internationale izay mpitantana io faritra rovana io satria dia nararotiny ireo mpanao tsindry ny fotoatsaratra taorian'ny rivodoza nandrom-pahana izy ireo ny ala ny fankalazana ny andro maniran-tany ny tontolo iainana teo kosa izay tanteraina tao Marseranana Brickaville no nanentarana ny olona tsy anao izay tsindry izay Emile Josla. Nahitana fiakarana ankehitriny ny Antotanisa Voaray mikasika ny tsindry mianjady amin'ny faritrala Nankerana ato amin'ny tandavanala ny Ankeneny Zamena toy ny fanaovana teviala sy ny fitrandrahana volamena tsy ara-dalàna taorian'ny fandalovan'ny rivodoza gezany satria nararotin'ireo mpanao tsindry ny fahasahiranan'ireo tompon'andraikitra nifantoka tamin'ny fanarenana fiainana taorian'ny rivodoza. Etsy ankilany dia misy olona manome vaovao meloa amin'ny alalan'ny finday ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna amin'ny faritra rovana rehefa ho avy ny mpanao fisafoana ala amin'ny alalan'ny brigade mixte du contrôle. Nandritra ny fanamariana ny andro maniran-tany ho an'ny tontolo iainana izay nankalazaina teto amin'ny commune Marseranana Brickaville no nampahafantarana ny conservation internationale izay miahy ny faritrala Nankerana vatsian'ny Ambatovivolo fa hanova paikady izy ireo mba ahafahana mamongotra ireo tsindry amin'ny faritrala Nankerana. Isam-bolana ao anatin'ny planification dia mipetraka izay asa fisafoana ala zay. Etsy an-daniny kosa nefa dia rehefa manao tatitra ireo mpisafo ala ireo ny ADD sy ny VNA dia mitondra tatitra makany amin'ny conservation internationale na arakaraka ny tsindry hita ao anatin'ny antotan-kevitra no ahafahana mametraka indray mandeha koa atao ny brigade mixte de contrôle na ny BMC ny filazana anazy ny ekipan'ny Drede Sinanana sy ny gendarmerie ao Fetraomby na miaraka amin'ny commune sy ny solotegna ety fotony. Noho ny cyclone gezaniza namely mafy taty amin'ny faritra misy ansika dia somary ny atokoely ny fisafoana ala ataon'ireo namana mpiara-miasa taty fotony. Noho izany antony izany no natonga ny firongatry ny asa fanaovana volamena tao anatin'ny faritra rovana. Matetika nefany sy dia mahita vokatra loatra isika noho ny fisian'ny firoboroboan'ny teknôlôjia
izay anisany manome information an'ireo mpitrandraka sy ara-dalàna any anaty ala reo raha misy ny fiakarany ekipa ny brigade mixte de contrôle. Eo anatrehan'izany anefany dia sy maintsy mbola mitady paikady ho entina ampiainana zany sindry mahazo an'izany aty alansika aty amin'ny faritra commune rurale Marsiranana sy Anjamana na any Ambohimanana. Iabe mihodidina ny tanàna na raha ny fanentanana aram-pietsika nataon'ireo mpianatra mba hamongorana ny tsindry amin'ny faritra la arovana. Iresaka trangam-piarahamonina indray aloha isika ny trangana fanafinjolahy amin'ny Tambasy atao amin'ny fokotany tsy vatry ny kamo Antsirabe ka nahafatesana ankizilahy iray sy naratrana renim-pianakaviana iray tany amin'io fokotany io. Nisy ihany koa ny vola izay lasan'ireo olon-dratsy ny antsiprian'izay entiny menjanahary fanantenana sy Blaise Rahery Manantso. Ankizilahy 12 taona no maty voatifitry ny jiolahy teo amin'ny lohany teto amin'ny fokotany tsy vatry ny kamo. Naratra nandritry ny fanafiana ihany koa ny reniny fa mba avotra somatsara. Andalana andehody avy nivarotra ity renim-pianakaviana ity no narany ireo jiolahy tamin'ny moto. Azo heverina fa efa nomanina ihany izao asa ratsy izao. Ohatra nefa mba coupe préparé ihany izy ity satria fakomany dia efa nisy nanapaka ny jiro le makao amin'ny trano zareo io. Dia zany hoe famefenan'ny fahazavana aloha ny anankiray. Dia ny anankiray le resaka caméra de surveillance zany tsy nandeha tsony. Dia afaka nanao izay nataony tao zareo. Tokony tamin'ny fito latsaka tamin'izay zany zay nahazo any tsy dia nandeha tany. Le pot basy raha tsy heno fa olona ny antso hoe misy zavatra ohatran'izao ary akaitry ny tranonjiro da lasa nandeha tany zay. Ny zavatra nahagaga aloha dia zao tonga tao zay dia izy mianaka moa zany efa nievacuena tany amin'ny hôpitaly fa nisy vola tamin'ny arona tao zay aloha nitratranay. Dia rehefa niresaka teo moa nentsy ny polisy teo dia nisaina le vola dia nisy ihany le vola satria natratra 65 millions d'ariary ny tao. Fa rehefa kelikely teo dia nisy olona fahakalala amin'ny zareo reo dia hoe tsy irery izy ny vola teo fa nisy hafa tamin'ny arona mavomavo dia izay ny lasan'le olona. Ariana fa tokony hiatrika ny fanadinam-panjakana BEPC ity ankizilahy namony aina ity. Mitohy moa ny fanadihadiana izay efa eo am-pelatana ny mpitandro ny filaminana. Anisany mafapana amin'izay tsy fandriampahalemana izay ihany koa ny Tomasina Voatsiela no nisy ankizivavy voatifitry ny jiolahy izay efa nentina taminao tato anatin'ny fampahalalam-baovao ihany amiezaka mana tsara sy manamafy ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana izay morongatra ao Tomasinao. Ny mpitandro ny filaminana fantatra ihany koa fa andray andraikitra entitra ireo vondry ny OMC Tomasina mongorana ireo endrika tsy fandriampahalemana. Nisy araka izany ny fivoriana naraina valan-dresaka tamin'ny mpanao gazety nitondran'izy ireo zavana momba ny paikady izay ho apetraka Esther Savinasy Aissa Abbas. Andray ny andraikitra tandrifiazy ny OMC Tomasina manoloana ireo endrika sy fandriampahalemana ny tranga teto Tomasina tato ato. Nisy ny fivoriana sy ara-potoana no tanterahin'izy ireo handaminana ireo paikady hoentina hamongorana izany sy fandriampahalemana eto Tomasina izany. Ny andro fivoriana makasika ny firongatra ny tsy fandriampahalemana eto amin'izay Tomasina. Tsy maintsy mandray fepetra izay atao mpikambana amin'ny OMC. Eto moa ny avy amin'ny parquet général, ny police pirenena, ny tafika, ny gendarmerie. Iarahantsika mahita ny zava-nitranga tamin'ny harivan'ny 27 ny volana jona lasa teo ka nafatesana ankizivavy 20 taona iny. Dia vao malomalo isan'iny fanafiana amin'ny tampiadiana ka nalasa vola 30 ariary sy naratana vola anankiray. Eto izay mpikambany amin'ny OMC dia miondro ary miondra amin'ny fianakaviany manomanjo ary mankahery ny maratra izay mbola manaraka fitsaboana ana amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao. Manoloana an'ireny zavatra ireny tsy jery fotsiny tsy tazapotsiny na dia somary nangina izahay rehetrarehetra ireo nandritra ny andro vitsivitsy fa mandeha ny fikaroana ary amin'ny tranga na fatesana ny ankizivavy efa misy olona vitsivitsy voasambotra atao fanadihadiana ao amin'ny komisaria central.
ny roa efa tena tafiditra amin'ny raharaha faharoa magnarakaraka an'izay ny raharaha tsy fandriam-pahalemana adiditsika tsiraikaraiky io maro hitany hoe ny fitarenanareo any amin'ny tambanivohitra-tserasera ireny maro somentsiny ny vahoaka satria marary ny tsy fandriam-pahalemana zany ka mahatarika fahaverezana fananana sy fahafoizanaina ohatran'io fa adiditsika rehetrarehetra izy zay foana naveo aza misalasala tsika rehetrarehetra miantso ray aminay ireo rehefa misy trangan-javatra fahafa na fiarahamonina adiditsika rehetrarehetra ny fampandriomany fahalemana eto Toamasina. Araka izany dia manantena ny fiara-miantany vahoaka ny Toamasina ireo vondrony OMC mba hamongorana haingana ireo endrika sy fandriam-pahalemana eto an-tampon-tanàna ny Toamasina. Lafiny fampandrosoana miroso ny asa fanamboarana ny lalana mampitohy ny commune Anjomanakona sy ny renivohitry ny distrika ny Manandrina izay famatsimbola avy amin'ny fond routier ka vinavinaina ho vita ao anatin'ny 3 volana izay asa izay Kenima amin'ny aina Pierrette Rakotovao. Iray volana taorin'ny fanombohana ny fanamboarana sy fikojakojana ny RIP 501 lalana mampitohy ny commune Anjomanakona amin'ny commune Ambovombe Centre renivohitry ny distrika ny Manandrina dia hita taratra sahady ny fiovana satria raha tetidikana zao ohatra dia sarodalana teo aloha ka nahatonga ny fiara sy ny kodiaran-droa voatery nampiasa ny fivilian-dalana. Ankehitriny kosa dia toy izao hitantsika amin'ny sary izao ny endriky ny ampahany efa vita. Mizara maromaro ny asa fanamboarana tao eto izay tanterahan'ny entreprise Solide Construction fa tsy ny fitondram-panjakana vola amin'ny alalan'ny ministeran'ny asa vaventy ary famatsimbola avy amin'ny fond routier ka ao ny 47 ny vovotany voafantina na laintsoina hoe matériaux sélectionnés ny rarivato fisavana ireo lalan-drano ary ny fanarenana ireo talao izay efa misy fahasombana. Fampiasana mesy amin'ny terrassement le mesy zany zay me matériaux sélectionnés na zany misy ny karobato fangaron'ny igny zany ny fatsatry ny lalana no sady tsy mampiglissena misy orana zany tsy mety malama le lalana zany misorana. Ato zany misy pavé de atsambadikaty malaina saraka tsy 4-7 de fa iarahantsika mahita misy dalo anankiroa fa vita ao ambany ao de miala eo misy bresy zay atao maçonnerie de moellon de misy chaussée bétonné zay de vandalana fanamboarana daholo io ary fa presque eo amin'ny 80% daholo asa. Raha tsy ahivina dia ny filoha lefitry ny anteny mera-pirenena faritany Fianarantsoa no nanao ny adisika ka nahazona ny famatsimbola mitetina 2.5 miliara ariary avy amin'ny fond routier ho an'ny RIP 501 raha toka manodidina ny 1 miliara ariary ho an'ny RNT 46 lalana mampitohy ny commune Ambovombe Centre sy Anjomanandizana izay efa manomboka ihany koa ny asa. Afahano tanteraina andritry ny 3 andro ny tsena be filamatra ho an'ny commune Mangamila ao anatin'ny distrika Ananjorobe. Izany dia entina hanehoana ny tanjaka raha toe-karen'ny commune indrindra songadinana ireo vokatra misy ao an-toerana. Anisan'ny tanjona ihany koa ny anohanana ny fotodrafitrasa ho an'ny fahasalamana Lovasoa José. Isan'ny manampibetsaka ny CAPR ny rotatsa eto Mangamila ny fisian'ity valafaka tahaka ity izay ahitana tanjanakazo sy ny hazo fihinam-boa ary indrindra eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana. Rehefa nahazo tohana ireto tatsa ireto sy nanaraka ny fiofanana dia afaka manatsara ny fidiram-bolan'izy ireo, antoka ihany koa amin'ny fahavelomantena ara-tsakafo. Nisy araka izany ny tsena be filamatra izay natao teto amin'ny commune Mangamila anehoana ny tanjaka ara-toe-karena misy eto an-toerana. Ametrahana n'ilay fefy tamboho ny CSPA sy ny commune ny anisan'ny tena tanjona tiana hotratrarina amin'izao. Anisan'ny hoe ambom-pionan'ny olona maro rehefa tonga ny tsena be oran'izao satria eto no fotoana iona amin'ny beso maro ary ampafatarina an'ireo zava-misy ety an-toerana, ampafatarina an'ireo vokatra
maro isan-karazany eto Mangamila. Misy vokatra maro be eto anivon'ity commune Mangamila ity satria tsy mivary Mangamila ihany no mampalaza an'izany Mangamila zany fa efa misy zavatra hafa toy ny asa tanana izay anisan'ny fanaon'ny olona entina hanatsarana ny fari-piainana andavanandro. Raha ny commune Mangamila manokana dia mbola tsy tonga ny jiro ity commune ity. Maro ihany koa ireo foto-drafitrasa ho vinavinain'ny commune ho atao izay mila fanohanana hatrany. Na dia izany aza dia efa ao anatin'ny fandaharam-potoana ny solombavambahoaka eto Antsorobe ny anohanana ny commune Mangamila amin'ny alalan'ny SIAD. Ao anatin'ny SIAD zay sy ny lehibe ny district dia nitapahana fa misy lampe solaire 10 hoany no hovidintsika ho apetraka amin'ny fokotany izay tsy andalovan'ny jiro nangatan'olo. Le réseau zany jiro amin'ny herintaona zay tokony efa manomboka ny asa le jiro amin'ny centrale hydro Angadanora dia misy fokotany maro tsy ahazo an'izy io dia mba ho apetraka ny amin'izay fokotany ireny ho apetraka anatin'ny commune rehetrarehetra amin'ny district Antsorobe. Misy an'ilay ciment 100 lasaky zany 30 tonnes zany dia angarana indray koa nge Mangamila amin'izany dia ezaka izay hijery izay azo atao amin'ny ampiasana an'ireo ciment ireo hiaraka aminareo amin'ny fokotany rehetrarehetra toy izay efa nataontsika hatramin'izay. Nandritra ity tsena be filamatra ity dia nisy ny fitsidihana ireo trano eva anehoana ny vokatra misy eto Mangamila. Maro ihany koa ireo hetsika no tanterahana ny amin'izany. Fa no tanteraina ny telopolo jona lasa teo ny lanonana famaranana ny taona faharoa amin'ny tetikasa Vohizo Analamanga. Tetikasa iray mifantoka amin'ny fampositrahana indrindra eo amin'ny setry ny fahasalamana sy ny fampianarana ny olona manana fahasembanana. Tetikasa izay novohizina tamin'ireo commune 12 teto amin'ny faritra Analamanga. Priskara Kotonandrasana eo amin'ny rindra-tsary ny Fabricien Rakotoarmanana. Tanjona ny ampiroboroboana ny fampositrahana ara-tsosialy amin'ny alalan'ny fanohanana ny sehatra ny fampianarana. Nandritra izany dia nisy ireo asa sy ezaka natao ho fanamafisana ny fidiran'ny mponina amin'ireo tolotra safoditra ho an'ireo olona manana fahasembanana. Fampositrahana ny zon'olona manana fahasembanana eny anivony ireny sampandaraha-panjakana na sy tolotra maro samihafa eny anivony commune ireny izany. Atao ihany koa ny tantsorika tamin'ny fikambanana amin'ny fanamafisana traikefa. Atao ihany koa ireo fananganana ny vondrona mpisehatra eo anivon'izay fiarahamonina sy ny olona manana fahasembanana izay mba ahafahan'izy ireo mifanampy ihany koa. Tonga n'ireo sampandraraha rehetra eny anivon'ny commune afaka mandray olona manana fahasembanana amin'ny sehatra rehetra na fandraisana anjara eo anivon'ny fiarahamonina zany na eny anivon'ireo sampandraraha-panjakana maro samihafa, ny fampianarana, ny fahasalamana, ny arakasa. Miezaky ny ampaleotena hatrany ireo olona manana fahasembanana no antom-pisiny ny mpanohana ara-teknika sy ara-bola ny tetikasa. Ny tetikasa dia mandalo ihany ary ny CBM global sy ny COPH national nanatanteraka izany tetikasa izany dia nitaridalana fotsiny ihany. Nanoro lalana an'ireo commune 12 ny asana sy ny tompona andraikitra ny anivon'ireo commune ireo na apetraka amin'ireo tompona andraikitra ny anivon'ireo commune ireo apetraka ihany koa amin'ny fikambanan'ny olona manana fahasembanana izay efa notohanana nandritra n'izay roa taona izay ny fanohizana izay asa izay. Tsapa fa efa misy ireo vokatra hita ho an'ny fisitrahan'ny olona manana fahasembanana hatrany amin'ny ankizy ka hatrany amin'ny lehibe eny amin'ireo commune ireo izay zony izay. Antenaina ny hitohizan'ny ezaka mba ahafahan'ireo olona manana fahasembanana misitraka hatrany zony sy ny fandraisana anjara feno eny anivon'ny fiarahamonina. Iverina ny Morondava isika eo amin'izay lafiny sosialy izay ihany nitohy tamin'ny fizarana fanomezana ho an'ireo tokantrano marefo tao Morondava ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana tany an-toerana Mahentina Antriniony Isabelle Joda Celestine Aja Randremampiona. Tokantrano marefo manodidina ny 3,000 isa tao amin'ny fokotany 12 mandrafitra ny commune ambony vohitry Morondava no nisitraka fanomezana avy amin'ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika ny Madagasikara natolotry ny ministry ny mponina sy ny firaisan-kina Rakotoniaina Voanginy Rina Katia ary notroniny ireo filoha-pokotany.
Nahitana vary milanja 70 taonina mahery, siramamy manodidina ny 2 taonina, savony 200 baoritra mahery ary menaka 300 isa. Manoloana izany dia velom-pisaorana ireo mpisitrak. Misaotra fanjakana aloha tena afapo hay. Demoldava nagahy fokontany afapo lasa fokontany. Zao fizarana izy akitakita olana be ohatrany. Eo zany volana eo. Misaotra loha misaotra ny fanavozana fanagome vary anay. Engany mba isondry dirady mba ho ao amin'ny toerany misy azy ananjao izy. Mba tahiny Andriamanitra. Voalohany tsavako angamba dia misaotra ny président fanavozana i kolonely Anjenigina Mikaely tamin'ny fanomezany sakafo an'ireto vahoaka reto, vary, menaky, savony sy ny sisa. Fisaotra vao miasa misaotra bevata aminao ka le janary agnampy anao olona fafanapahana ianao, misaotra betsaka to. Ankoatran'ireo tsy diso anjara ihany koa ireo fikambanam-behivavy ka notolorana milina fanjairana manodidina ny 720 isa ary nahazo anjara ihany koa ireo olona izay manana fahasembanana. Ho an'ny maro an-tsetra indray aloha isika maro amin'ny olona no tsy mahafantatra sy mampifangaro ny asan'ny lehibe ny faritra sy ny lehibe ny filehovana ka noraisy ny fitalevam-paritra ny tanora sy ny fanatanjahantena Ambatsoa ho andraikitra ny arana tamin'ny mpanolontsaina manoka ny filohan'ny fanavozana ny Repoblika ny Madagasikara ny nampahafantatra izany tamin'ny alalan'ny conférence lehibe no tanteraina tany amin'ny renivohitry ny faritra Ambatsoa. Boniface Ramiandroson, Bekaita Justin. Mba tsy hatompotra ny mihony ny vahoaka amin'ny fisarahana andraikitra eo amin'ny lehiben'ny faritra na ny chef de région sy ny lehiben'ny filehovana na ny préfet dia nisy ny conférence lehibe natao teto amin'ny renivohitry ny faritra Ambatsoa ny arana tamin'ny mpanolontsaina manokana ny filohan'ny fanavozana ny Repoblika ny Madagasikara Andriamatoa Alema Vimbana sy ny fitalevam-paritra ny tanora sy ny fanatanjahantena Ambatsoa fotoana nitondrana fanazavana ny asan'ny lehiben'ny faritra izay natao hitarika fampandrosoana eo anivon'ny faritra iray manatanteraka ny politika mpanjakana ho amin'ny fampandrosoana raha fehezina. Ny préfet na ny lehiben'ny filehovana kosa no misolotena ny fanjakana ty fotony, solotena ny premier ministre lehiben'ny gouvernemanta manetsiketsika sy manaramaso ny asan'ny fitalevam-paritra isan-tsokajiny. Izy ihany koa no tompony andraikitra voalohany amin'ny ordre de sécurité publique, police administrative manao fisoroana maro samihafa amin'ny fandekan-dalàna sy manao tohana ny asan'ireo collectivité territoriale décentralisée mijery ny fampanarahan-dalàna amin'ny alalan'ny antsoina hoe contrôle de légalité ka ny lehiben'ny faritra sy ny préfet no samy nanazava ny anjara asa tandrify azy. Atahorin'izay dia nomena sehatra malalaka ny sarambabem-bahoaka nahitana ny tanora sy ny service isan-tsokajiny nametraka fanontaniana izay manitikitika azy. Raha fehezina dia miara-miasa fa tsy mifanitsaka ndraikitra ny lehiben'ny faritra sy ny lehiben'ny filehovana ho an'ny tombotsoa iombonana. Raha izay ny tany maro an-tsetra dia nahazo fanazavana mifantoka amin'ny fiarovana ny angon-drakitra sy ireo rafitra ara-dalàna misy eto Madagasikara ireo fikambanan'ny mpianatra avy ao amin'ny anjerimanontolo ny Toliara tomponantoka tamin'ny fanatanterahana izany etsika izany ny kimila izay anisan'ireo rafitra tafiditra ao anatin'ny PBC 3 ny tetikasa Prodigy. Farel Asmira, Julien Andrianambiny. Adidy no sady zony tsirairay ny miaro ny angon-drakitra manokany. Miantoka ny fanajana ny zony amin'ny maha-olom-pirenena azy izany ka miroso amin'ny fampiharana ihany koa ny rafitra misy eto Madagasikara. Ny kimila dia rafitra ho an'ny Madagasikara ray manontolo fa ny asany dia afaka ampisandrahaka eto Madagasikara satria samy voakasika io fiarovana ny angon-drakitra io daholo. Ny 524 no nitsangana ny kimila ka mbola eo aperan'ny fampahafantarana ny asan'izany rafitra izany eto Madagasikara moa izany izahay eo anivon'izany voamera izany. Hatraiza tokoa ny fahefan'ny olom-pirenena mahakasika ny angon-drakitra kirakiraina. Maro be amin'izao fotoana ampiasain'olona amin'ny tsirariny ny information mikasika antsika tsirairay. Akan'olo vola izy io. Zonao zany manome na tsy manome. Ary zonao koa na dia alain'olona amin'ny tsirariny le izy dia zonao miteny aminy hoe tsirariny akanao amin'ny information mikasika anao fa fao na ho vao. Izo zany mba afana mifehy
ny faraparitana donné personnel zany hoe mahanao anao mba tsy hoe kirakirain'olo am tsisy dikany ny information mikasika ny anjaran'ny mpimily zany le miaro an'izay miaro ny zony tsirairay satria manana zo anao manana obligation anao raha zavatra mikasika anao zay tsy sitraponao ny anaparitana azy na no ampiasain'olo azy ao dia tsy rariny ankoatra ity hetsika fanovozam-pahalalana momba ny angon-drakitra izay natao nandritry ny 2 andro ity dia notolorana loka ihany koa ireo vondrona mendrika indrindra na voafehy ny hevi-dehibe mahakasika ny fiarovana ny angon-drakitra. Mbola ijanona toliara ihany isika hanana tanteraka sehatra ifampidinihana maharitra mahakasika ny fifidianana atao toliara ny mpikambana eo anivony iseny ka ny filohan'ny seny no nitarika izany tany an-toerana Arso a Yolande Siely Londano. Ny fahavalo amby roapolo ny volana Jolay 2024 avy izao no hanomboka ny fanisana ny mpifidy mandritra ny fanovozana manontolo ny lisy mpifidianana izay hataony seny. Paika 5 no hampiasaina amin'izany mba hananana lisy mpifidianana mangarahara madio ary ekeny rehetra. Ny amreo fomba itondrana ny fanavozana ny lisy mpifidianana dia misy fomba 5 zavaina teto eo hoe fitetezana ny trano misy ny vahoaka malagasy mba hakana ny anaran'ny mpifidy. Raha tsy tratra eny an-trano dia misy ihany koa ny fomba faharoa dia isy olona mipetraka eny anivon'ny bureau-pokontany ka azontsika atao ny mandeha manatona ny bureau-pokontany ary ny fomba fahatelo dia ny fiarah-miasa ny délégué mpanjakana na manamboatra karaha-mpanondrom-pirenena vaovao dia tonga dia soratana avy hatrany ao anatin'ny lisy mpifidianana. Ary ny fomba fahaefatra dia hiezaka ny seny sy ny vaomira mpanisan'ny mpifidy ny fotony hanantona ireo toerana rehetra izay ahitana olona maro. Ny fomba fahadimy farany dia ny fangatahana fisoratana anarana anabaka amin'ny alalan'ny en ligne zany amin'ny alalan'ny site internet ny senia na amin'ny alalan'ny ireny telefona elam-pelatanantsika ireny. Tsy andraikitry ny seny irery ihany ny fanaovana ny fanisanana mpifidy fa andraikitry ny olo-pirenena ihany koa. Hoakinina amin'ny ankapobeny amin'ireo lehiben'ny fokontany sy ny lehiben'ny quartier ary ireo ray aman-dreny ny an-tanàna eny amin'ny fokontany ny fitarihana ny vaomira mpanao fanisana ny fidy eny fotony na ny comité local de recensement des électeurs izay rafitra iorenana izay fandrafetana ny lisy mpifidianana vaovao zay. Aorian'izay dia no azavaina teto ihany koa ny amin'ny hoe manana zo hiditra ao anatin'io vaomira mpanao fanisana ny fidy eny fotony io ny solotena ny antoko-politika sy ny solotena nyreo fikambanana eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena. Ny 7 ny volana Janoary 7 no faraina vonjimaika ny lisy mpifidianana. Ny 5 ny volana Avrily 7 no ho faranana tanteraka izany lisy mpifidianana izany. Tetsy amin'ny hôtel de finance Toliara mo no nanaovana ny sehatra ifampidinihana izay no tarihany Andriamatoa Thierry Rakotonarivo filohan'ny seny. Avelantsika eo makasika neny fa ivadika lafim-baovao afa tanteraka isika mpandrarany fonja maromaro no nakarina galona tao Moramanga raha tsika avy hatrany ny angom-baovao makasika izay. Éducateur spécialisé vehivavy iray agent pénitentiaire Avalomena-Dapa no nandray galona teto amin'ny fonjabean'ny Moramanga. Isan'ny fepetra-takiana ahafahan'ireo mpandrarany fonja misitraka ny galona ny fahamendrehana ara-pitondran-tena sy ny faharetana ampitoam-piasana. Ny fiakarana galona moa dia itovizanay amin'ny mpiasa-panjakana rehetra manerana ny Madagasikara fa ny fahazahoana n'izany kosa no mety misy fisamihafana kely raha ny atao amin'ny fandrarana fonja manokana raha vao nivoaka avy ao amin'ny sekoly avy ao amin'ny anapy ny mpandrarà mpizadrarà iray dia tokony mahavita heritaona izy. Zay izy no miakatra galona voalohany eo amin'ilay atao hoe titularisation. Rehefa eo am-perinasa koa ny mpiasa-panjakana zany hoe zahay atao amin'ny fandrarana fonja ihany koa dia misy ny fiakarana galona ka io dia misy condition vitsivitsy izay texte mihitsy moa zany no mamaritra an'izay condition zay ka raha mafeno an'ireo fepetra ireo ilay mpiasa dia miakatra ny gradiny. Ho an'ny fonjan'ny Moramanga manokana dia misy fandaminana moa zany amin'ny resaka fametahana galona izay eto Moramanga dia mametraka hoe indroa anatin'ny taona ihany misy fametahana galona zany hoe ny volana Jona alohan'ny fetim-pirenena ny tapany voalohany ary ny faharoa kosa dia ny volana Desambra amin'ny alohan'ny faran'ny taona. Mazava ho azy moa zany fa rehefa mitombo ny galona dia azo eritreretana mitombo koa ny andraikitra.
ao any koa ny avantageny ihany koa amin'ny sehatry ny asany ary indrindraindrindra hoe rehefa misonitra ny galonana dia mba afaka manao concours ihany koa izy professionnel ao amin'ny grade manaraka zay isan'ny tombony amin'ny sotrotana galona. Lanonana ara-miaramila izay zava-dehibe ho an'ireo mpandraharany fonja vao nametrahana galona sy ny fianakavian'izy ireo ny fotoana toy izao. Faly tokoa ny pianonay satria zava-dehibe izany hoe misondrobolona ahitra izany ary indrindra amin'izao andron'izao dia ny zanakay sy ny fianakaviana maro ihany koa tonga teto ary irariana mba ho lasa lavitra ireo ankizy ireo ary tsy adino koa fa manana anjara toerana be dia be amin'ny firenena izy ireo. Mampirisika ireo tanora malagasy indrindra ny eto Moramanga avitrika amin'ny fanamarona isa ny mpandraharany fonja ny taleparitra rehefa misy ny fiantsoana fifananana idirana eo amin'io sehatra io. Raha izay ny tao Moramanga dia nandray ny asany kosa ny taleparitra ny fandraharahana ny fonja tao Manakara hitondra rivo-baovao hanatsarana bebe kokoa ny asa vita ny taleparitra teo aloha ny tanjona apetraka ny taleparitra vaovao. Harokira Tianjanahary, Eric Titi. Inspecteur d'administration pénitentiaire Jona Alexia izy ny voatenjy taleparitra ny fandraharahana ny fonja fitovinany vaovao. Totosa teto Manakara ny famonjam-pitanana taminy sy ny taleparitra teo aloha teo anaty sy ny manam-pahefana aty an-toerana izay notarity ny préfet ny Manakara. Manana ny lara-pahamehana ity taleparitra vaovao ity ny ady amin'ny kolikoly momba ny fampandehanana anjara eo anivon'ny fonja. Eo ihany koa ny fijerena ny maha olona ho an'ireo voafonja sy ny fanabeazana azy ireo ho lasa olombanona rehefa miverina eo anivon'ny fiarahamonina. Saotra ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny fitondrana fanavaozana ny minisitry ny fisarana fitahiry mikase fanjakana ny tale général ny fandraharany fonja izay nametraka ny fitokisany amin'ny tenanay amin'izao fanendrenanay ho taleparitra ny fandraharany fonja fitovinany izao. Ny vinapetraka moa aloha dia ny ady amin'ny kolikoly eo anivon'ny fonja satria raha malala moa fa maro ny fitarainana amin'izay ary ezaka izahay anakaiky vahoaka amin'ny fametrahana boîte de doléance ivelan'ny fonja. Ny manarak'izay dia ny fitantanana ny fonja ihany koa ny resaka ialana amin'ny resaka kolikoly zay eo koa ny sakafon'ny voafonja ho atao izay ezaka rehetra ialana amin'ny malnutrition na sy fampiasa-kafo eo anivon'ny fonja. Ny fandriampahalemana eo anivon'ny fonja ihany koa dia anisany vina ho tanteraina amin'ny alalan'ny fampitaovana ireo mpandraharany fonja miandraikitra ny fiambenana. Ny vina farandia ny fampivelarana sy fampiroboroboana ireo tombo-pamokarana izay ametrahana ireo voafonja hiasa sy hiompy ho amin'izany mba ho fanampiana ireo sakafon'ny voafonja. Dia zerana ihany koa moa zany eo amin'ny sehatry ny fidiovana sy ny fanadiovana satria ilaina zay mba tsy isian'ny aretina ho an'ny voafonja zany. Nanotsona sy tanome voninahitra izao lanonana famonjam-pitanana eo anivon'ny fanjaran'ny fonja izao. Ny solombam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Manakara Zolsa Maminirina nampanantena ny tenany fa hifanometanana amin'ity taleparitra vaovao ity. Fa nandray ny asany ihany koa ny lehiben'ny distrika vaovao tao Betafo ataorian'ny famonjam-pitam-pitanana teo aminy sy ny préfet ny Vakinakaratra izay sady lehiben'ny distrika ny Betafo teo aloha Aingo Ratsimbazafy. Ny alakamisy 20 jona ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny lehiben'ny distrika ny Betafo vaovao ny administrateur civil Davidson Markaniaina sy ny préfet ny Vakinakaratra Randrianaivo Ravakiniaina. Ity farany izay nisahana ny andraikitra na lehiben'ny distrika ny Betafo azy nanomboka ny taona 2024 mialohan'ny nanendrena azy ho préfet ny Vakinakaratra ny volana May lasa teo. Nasongadiny nandritra ny fifamindram-pitantanana ny asa vitany tao anatin'izay taona izay lahara-pahamehana ho an'ny administrateur civil Davidson Markaniaina andimby azy kosa ny fanohizana ny ezaka efa natomboky ny teo aloha indrindra ny lafin'ny fandriampahalemana ankoatr'izay ny fanjakana tsara tantana sy ny fijerena ny vahoaka eny fotony. Lahara-pahamehana aloha zany ho an'ny anisan'ny faindondra rano solon-tenam-panjakana dia ny resaka fandriampahalemana raha tsy mandry fahalemana ny vahoaka tsy afaka hivoatra tsy afaka handroso ny tanàna. Manaraka izany ihany koa raha ny any vaovao amin'izao moa zany dia ny resaka fisoratana anarana biometrika
ary ny atao amin'ny betafo moa zany anisan'ny atao hoe voalohany na hoe modely ny anohizana izay ezaka izay no atao a. Manaraka izany ihany koa ny anisan'ny laram-pamehana dia fametrahana fanjakana tsara tantana na anivon'ny service mpanjakana na anivon'ny commune izay omeny service teknika sy ny solitena mpanjakana tantsoroka mba ahafahan'izy ireo tena malio tena tsara ary hitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny vahoaka. Ary ny farangamany dia ny fanaovana laram-pamehana ny etetan'ny vahoaka ny avy ny fotony mainga avy ny fotony ny etetan'ny vahoaka dia ny fihainoana ny fampihaino ny fampiresahana. Tonga nanome voninahitra ny fotoana moa ny solombavombahoaka roa izay voafitaty amin'ny distrikany Betafo ireo lehiben'ny sampandraharaha-mpanjakana sy ireo ben'ny tanàna 12 mandrafitra ny distrikany Betafo. Alafiny fanatanjahantena no anoizantsika ny vaovao hanana mafy ny maha ekipa favori azy tamin'ity mondial andiany fahatelo amby roapolo ity ny les bleus any Frantsa ananamontsana 3-0 ny mavo sy manga ny Suède teo amin'ny adingany apa 12 dalana nanohy ny lalana ihany koa ny Adrios Norvège rehefa nandavo 2-0 ny Elephanta ny Côte d'Ivoire tafiakatra amin'ny apa 8 dalana ny El Tricolore ny Mexique rehefa nandresy 2-0 ny La Tricolore ny Équateur ny amarana teo mamintina izay amintsika hiavitry ny aina Rakoto Arso. Solitena afrikanina fahatelo nangorondamba tsy afaka nanohy lalana intsony ny Elephanta ny Côte d'Ivoire rehefa nahiliky ny Drilos ny Norvège ray no roa tao amina TNT Stade Mandalas sy ny Léopard any République démocratique ny Congo ao Mercedes-Benz Stade Atlanta amraka 12 alina ifandona ao amin'ny Lumenfield en Seattle ny Diable Rouge en Belgique sy ny Lion de la Teranga any Sénégal. Zay ny makasika niny fa mikarakara hetsika ara-kolotsaina izay mikendry ny ampivondronana ny ponina sy ampiroboroboana ny maha izy azy ny distrikany Fandrina ireo mpandraraha zanaka Fandrina sy ny solombavombahoaka voafidy ataony an-toerana ka nampitondraina ny anarana hoe festival Ambodivoara izay hetsika izay Alain Rodliche Rakoto Malala. Hetsika natao anandratra ny distrikany Fandrina sy ampiroborobo ny fizahantany no ampahafantatra ny vokatra sy ny haren'ny distrik ary ampiroborobo ny fandrarahana sy hampivondrona reo zanaka Fandrina ho amin'ny fampandrosoana ny festival Ambodivoara izay ho tanterahana eto amin'ny distrikany Fandrina ny 10 ka hatramin'ny 19 ny volana Aogositra 2020 avy izao ka ireo vato nasonotry ny tany avy ato amin'ny distrikany Fandrina izay sangany eto Madagasikara sy maneran-tany no mivondrona hanolotra ny Ambodivoara festival 2020 izany ka mpandraharaha sy mpanakanto mpanao fanatanjahantena no miara-misalaha amin'ny fanatanterahana azy. Ny festival Ambodivoara dia tsy natao ampisotroana toka ny olona fa natao amerenantsika indray ny laza ny tanàna ny Fandrina sy ny manodidina ampisehoantsika indray amin'ny Madagasikara ray manontolo fa izany Fandrina zany dia toerana manana ny maha izy azy eto Madagasikara satria manana ny potentialité rehetra na ara-toekarena na ara-pizantany na ara-kolotsaina na ara-pananjantahantena sy ny sisa sy ny sisa. Ny solombavamboaka ny Madagasikara mavita ato amin'ny distrikany Fandrina zava-manitra indray miaro volamena no nitarika sy nipoiran'ny hevitra anatotosana ity festival Ambodivoara ity. Festival Ambodivoara dia hetsika goavana izay afahana mampiroborobo ny sehatrarabaritra, sehampiarina, ny sehampamokarana, ny sehatrara-toekarena amin'ny alalan'ny fanomezana lanjany manokana ny kolotsaina, ny fanatanjahantena, ny vokatra misy eto an-tanàna sy ny maro samihafa. Maro ny hetsika ho hita mandritra ity festival Ambodivoara ity. Ny fisian'ny carnaval lehibe tiraiky efatrandro makany amin'ny Chitoandrivaronina izay mirefy 300 metatra tarihan'ny Alvin tompondakan'ny Afrika teo amin'ny Trel natao tany Afrika Atsimo. Isany koa ny fifaninanana tsipika Netbe tarihan'ny fanany Menjanahary izay tompondaka eran-tany amin'ny doublette mixte 5-20 lalao basket match de défi tarihan'ny Murel sy Sambatra samy mpikambana amin'ny ekipa pirenena malagasy ary zanaka Fandrina foarabe anehoana ireo vokatra vita ato Fandrina sy Amoromani
eo ihany koa ny savikomby akoatra ny fisin'ny kabare miaraka amin'ny mpanakanto marion ary ny fampisehoana goavana iarahana amin'ireo mpanakanto zanaky fandrina toa ny tany fania alson meiza otrony ny tansimena sy césar ary oladada. Ireo mpanakanto vao misandratra no nasongadina nandritra ny fanamariana ny fetin'ny lamozika izay nokarakarainy Alliance Française Fianaratsoa niara-niasa tamin'ny fitaliavam-paritra ny serasera sy ny kolontsaina Matsiatra Ambony. Aina Randrinarson. Nasongadina ary nomena sehatra ireo mpanakanto vao misondratra naneho ny talentany nandritra ny hetsika fetin'ny lamozika no karakarainy Alliance Française Fianaratsoa niarahana niasa tamin'ny fitaliavam-paritra ny serasera sy ny kolontsaina Matsiatra Ambony. Mpanakanto mivondrona anatina tarika manodidina ny 20 no ny fandimby ny akatsehatra naneho ny talentany teto. Fanomezana sehatra sy vahana ho azy izany. Fiaraha-miasa misy moa zany dia fampiarahana teo foana izay dia nanantona ilay tetirsa zao. Fiaraha-miasa mitohy izany ilay izy tena marina partenariat ozy ny tenay azy aty amin'ny Alliance Française zay. Partenariat misy foana hitohy foana ilay izy zany manao. Ho an'ny artista eto Fianaratsoa angambany ny fametanana kely ataonay dia hoe misokatra ngeza be ho an'ny artista izay mifototra sy ho an'ireo ihany koa tanora dia sehatra amin'izay kolontsaina izay ny mozika ny Alliance Française. Fombiazana no azo hoy ny mpikarakara mitohy foana kosa ny ezaka fanatsarana hatranatrany enti manasongadina sy mamelombelona hatrany ny kolontsaina misy ato Matsiatra Ambony. Amaranantsika tanteraka ny fampalalam-baovao ny farana omaly ny ray volana ankizy maro ny hetsika nanamarina izay fa ity entina amintsika ity ny angom-baovao farany makasika izay hanangony ireo mpanao gazetinay Ndawary. Andao hiara-hentana hiaro ny zon'ny ankizy io no lohahevitra finidy hentina hanamarina ny ray volany ankizy ho an'ny SOS Village d'Enfants. Raha ho an'ny faritra atsinanana manokana dia bena makivaky ny tanàna raina fampisehoana ara-kultoraly ireo no nentina nanasongadinana izany ray volany ankizy izany. Ny SOS Village d'Enfants eto amin'ny faritra atsinanana dia manabe sy mitaiza ankizy 770 ka tafiditra ao anatin'ny anjarandraikitry n'izy ireo ny fiarovana ny zon'ny ankizy. Nisy ihany koa ny fanomezana mari-pakasitrana ho an'ireo ankizy mendrika nandritra ny taom-pianarana 520 420. Raha ny fantatra dia 100 ny voka-panadinana CPE tato anatin'ny SOS Village d'Enfants tamin'ity taona 420 ity. Andao hiara-hentana, andao hiaro ny ankizy amin'ny herisetra. Io no lohahevitra no entina nanamariana ny volan'ny ankizy. Mijoro hiaro sy hitandro izany lohahevitra izany ny SOS Village d'Enfants Anosy, ka izao nanokana andro hoentina hitondrana ny feon'ireo ankizy. Fotoana ihany koa ny toy izao hampahafantarana azy ireo ny zo tokony hisitrahany. Natokana ho an'ny ankizy tanteraka ity lanonana teto ity ka hetsika maro samihafa no noentina nanatotosana izany. Izany rehetra izany dia naraina fanentanana ara-pahasalamana sy fanentanana ireto farany hanohitra ny herisetra. Atapitra ny ora ny fampalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy ankasitrana ianao tany tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany ankasitrana ihany koa ireo ekipa rehetra niara-ny salata amin'ny fanatotosana ny fampalalam-baovao hamanome fotoananao amin'ny arampitso indray filma tompoko.